bonjour à tous, j'espère que vous allez tous très bien et que pour cela continue. Je fais une petite vidéo aujourd'hui pour vous aider à vous protéger contre le coronavirus. Lavez-vous régulièrement et correctement les mains à l'eau et au savon. Toussez ou éternuez dans le pli du coude ou un mouchoir en papier. Évitez de serrer des mains ou de faire la bise. Évitez de toucher votre visage avec vos mains. Évitez les contacts proches avec des personnes malades. Respectez les consignes du gouvernement. Si vous avez des questions concernant le coronavirus, appelez le 910. Protégez-vous, protégez les autres, restez chez vous. Fidirana farany amin'ity ariva ity eto amin'ny CCI Vato anomezana antsika izany ny antotanisa farany ihany koa amin'izao fiatraitsika ny valanaretina coronavirus izao tapitra androany ny fitiliana natao tamin'ireo mpandeha tamin'ireo sidina vitsivitsy farany niditra teto Madagasikara efa eto akaiky eto ny profesora Volontina Anta avy hatrany profesora dia omeo ny mpijery sy ny mpiaino antsika ary izay antotanisa farany tamin'ny test de diagnostic rapide natao androany sy natao tao anatin'izay telo andro izay eny ary a misaotra anao irenina toy izao zany a ny vokatra tamin'ity androandroany ity zany a ny atotanisa voaray to ampelatanana araka ny voalaza teo dia ny farana anio moa zany fitiliana tamin'ny dépistage massif TDR teto amin'ny CCI Vato sisa no nanaovana izany anio 2 avril 2020 a 3700 a ireo olona tonga natao ny test TDR teto a ny 2700 dia négatif avokoa ary anankiray ihany zany a no nanana résultat positif izay zany a ny mombamomba ny andro any irenina fa andeha ho jerentsika hoe raha totaly be zany a hoe nanahoana moa zany ny vokatra izay TDR massif natao izay raha patsahivina dia nisy ireo 50 sites d'observation et domicile zany hoe olona efa nijerena tany an-trano sy tany amin'ireo toerana izay nanaovan'izy ireo quarantaine nanoka namonina azy a 8/20, 9/20 ary ny 30 martsa dia nisy ihany koa ny teny akorondrano Jumboscor ny 13/30 martsa sy ny voalohan'ny volana aprily a ary nisy ny teto amin'ny CCI Vato moa nandritry ny telo andro a izay ny farana anio ny totaly be an'ireo olona nanao test tety izany a dia 2/100 3162 négatif a izany hoe tsy nahitana zany a an'ilay anticorps tao anatin'ny vatan'izy ireo zany hoe tsy mbola en contact an'ilay coronavirus ilay tsy mikaretina izy ireo a dia 5/100 ary 20 no nanana résultat positif dia izy 20 ireo moa zany irenina dia efa antenena antsika hoe tsy maintsy mbola anaovana n'la PCR ny 6 tamin'izy ireo a no efa natao izany a ary ny 3 no positif dia efa kotina moa zany tamin'ilay novoaka omaly ireny a izany hoe ao anatin'ilay efa le 59 ka positif a efa nitenenina teto a enikeo atoandro ny 6 zany a dia mbola miandry ny fitiliana azy ireo a fa ny 3 tamin'ilay 6 efa voatily moa zany dia négatif a dia nahazo ohatra la 5/100 koa zany dia nahazo an'ilay certificat hoe efa vita tanteraka mise en quarantaine afaka mody any an-tranony izy a manao confinement ohatra ny olon-drehetra manaja ny fepetra rehetra ohatra ny olon-drehetra zany izy ireo azo lazaina araka izany fa efa voafehy ihany ireo ka importe na ireo le hoe nitondra ny tsy mikaretina niditra teto Madagasikara manao ana koa zandray ary la tena bilan amin'ny ankapobeny a na la tena tatitra amin'ny ankapobeny amin'ireo isan'ny rehetra mitondra ny tsy mikaretina amin'ny ankapobeny moa zany a dia efa hitantsika teo hoe ny 5/100 moa zany la négatif la olona avy amin'ireo zotra tamin'ny 13/100 ka hatramin'ny 5/100 ny 20 TDR positif a ny 6 tamin'ireo nefa voatilika amin'ny 3 hita fa mitondra la tsy mikaretina dia efa tsaboana zany a efa any amin'ny hôpitaly ankehitriny a ny 6 mbola miandry a ny valin'ny fitiliana tamin'izay koa dia nisy zany a 52 ka positif moa zany tamin-dreo le ka importe a izay efa tsabona efa miditra hôpitaly a efa rahamaso zany fa misy zany areto le 7 ka contact ireto a izay efa antenena antsika androany hoe olona tsy nivoaka mihitsy a teto Madagasikara izy ireo a fa teto a tamin'ny fampikasoana tamin'ny efa marary na tamin'ireo le mpizahatany tonga teto ireo zany a no nazahoan'izy ireo nifindran'ilay tsy mikaretina coronavirus a tany amin'izy ireo
eo amin'ny ka contact izany izao no tena mbola mila fitandremana be sy fisoroana inona indray ny fepetra manaraka sy ny otoy an'izay hoe fisoroana n'la fianak'la valana retina amin'ilay ka contact izay misaotranao ankoatran'ilay hoe tsy maintsy fiboana sy ny fanajana ny fepetra rehetra izany ataondreo lay négatifa tedery négatifa sy efa fitsaboana andreo lay 52 cas importé dia momba ilay ka contact anakifito izany a dia nandray zao fanapa-kevitra izao a ny filoham-pirenena rehefa avy ny voro izany a niaraka tamin'ny tao amin'ny CCO COVID-19 sy ny ministry ny fahasalamana sy ny ministry ny mponina moa izany dia toy izao izany a ny fanapa-kevitra ny raisina anamafisana izay zavatra rehetra efa natao a etsika rehetra efa natao izay izany idina eny amin'ireo fokontany mihitsy izany izao a ny tompona andraikitra isatsokajiny idina any amin'ireo fokontany misy an'ireo a ka contactareo izany a ny tompona andraikitra dia inona moa no ataony eny tena anantona izany ohatra isotry ohatra ambondrina ohatra tany toamasina idina eny izany a ny tompona andraikitra anao fanadiovana aloha fa ho be eny an-tanàna izany ao ny fanadiovana isy fanabeazana ny mponina ihany koa miaraka amin'izay a ny amin'ny fepetra rehetra tokony atao a dia fahatelo a isy a consultation isy fizahana maimaim-poana isy tsapy tongeny a izaha maimaim-poana hoe sao dia sanatria izany a misy olona efa misy soritra retina takany hoe mikohaka manavy sempotra reraka sy ny sisa dia tonga dia manantona izany amin'ireo mpitsapy izay idina eny fotonyireo a ary izy koa izany a ny fanaovana test de diagnostic rapide izany a eny ampanatonana izany ireo olona maneho soritra retina amin'io fotoana fidinana io izany rehetra izany izany no atao a dia mba ahafahantsika mife faran'izay aingana ny fiparitahan'ilay tsy mikaretina izany a eny anivon'ireo olona manodidina na mety ny fampikasoka izany tamin'ireo ka contactareo irainy ya ankizitrany ianao professeura nitondra an'izay tatitra farany a ny tamin'ny valin'ny fitolinana tao teto izay a sy ny tatitra farany amin'ny akapobeny ihany koa amaraka izao hitantsika izao dia avy ny orana amin'izao fotoana izao a ho antatsika rahapitso indray ngamba ny tohiany rehetrarehetra fa efa voalazandroany avokoa aloha izany izay ny tsara ho fantatra rehetra indrindra ny amin'la fepetra vaovao mametraka filoma mandra-pionarity klasitifa azafady renina ho alefa izany a eo amin'ny fahitalavitra TVM sy amin'ireo radio rehetra izany hoe aiza daholo a ilay fokontany anaovana n'ilay fidinana an-tsehatra fanadiovana fitsaboana maimaim-poana ary fanaovana test de diagnostic rapide izay saotra